Ndao ndray raiky lalao aminay indray ty Antanimena ty aloha zany, zay manodidina ity misy anay a, de iaraky lalao indray tsika ato anatin'ny défi a. Izy ty moa zany resaka tsy mampiasa vatana indray netiko aminareo a, fa resaka mampiasa saina kely, resaka hoe fanontaniana fandrifandrika eny ampovoamboany eny a. De misy telo nanontaniako, de raha tsy mandiso mihitsy izy ao anatin'izay, tsy tratran'le fandrika, de azon'ilay 5000 ariary. Ndao atsika eto hijery avy hatrany e, raikitra terreur, tonga de hilalao avy hatrany tsika araka amin'ity sipa kely ty a. Ity Antanimena aloha zany misy anay, ty amin'ny manodidina ity zay, de izy maika andeha hanatra fa to de izy vony hilalao amintsika to, de raikitra le izy moa zany, resaka question piège kely ty zay. Ny anarandry? Ira. Iza? Ira. Ira, Ira hono ny anarany eny, ohatrany hoe anarana mpanakanto zany izy, fa terreur, tonga de raikitra, vonindry araka hilalao aminahy? Ento. Inona loko tena tiandry? Mainty. A? Mainty. Zay ohatr'izay le izy, de hitandry le izy zany a, misy fanontaniana apetrako, de à partir an'iny ndry mamaly azondry, fa ty voalohany ty zao tsy mahazo mamerina teny indroa ao, tsy azo averindry le teny indroa ao. Inona loka tena tiandry? Trondro. A? Trondro. Tena merina zao ndry hoe trondro. Fa fanontaniana fandroandray ary antany isika ndry, raisiny tanake mikitika ndry zao, de inona fanontaniako tamin'izay teo? Kitika ndry ve zao? Ay. Ohatran'izay le izy, fa le tamin'ny voalohany zao ndry nadiso, nefa fanontaniana telo saika apetraka amindry, raha tsisy raha hoe voavalindry daholo le izy. Mazotoa mibosy ary, ok, bye bye. De ary tonga de araka amin'ity bogosy kely ty indray tsika, eny anaran'ny zandry kely? Mpandresy. Mpandresy, mpandresy, tonga de mpandresy to, de hain lahy ty hain aloha no fandray tanana kely aloha an'le izy aloha, de tsy mahazo mamerina indreo lahy eto azalahy. Ohatra zao hoe antody anontany antsika lahy, inona ny loko tena ty lahy? Fotsy. A? Raha ohatra zao zao tanako de mikitika lahy ve? Mikitika satria ty tanako mikitika an'lahy. Lahy resaka ohatran'izay izy, ahoana efa piégé zany fa ohatra hoe voafitaka kely lahy, fa anontaniako farany zao lahy hoe, ohatra anontaniantsika farany zany lahy hoe inona zany nanontani, inona ny fanontaniako tamin'lahy teo zao? Inona fanontaniako tamin'lahy teo zao? Ay, zay le izy, hitanao ohatr'izay le izy, lahy zao mahay mamaly an'le izy. Ahoana, mbola maika hibosy? Tsy hoe hibosy fa mbola miodikodina kely. Ok ary, mazotoa lesy bogosy, sûr? Terreur, tonga de araka hilalao amin'izandry, eny anary zandry. Ah, nahoana e? Iza ny anaranao? Steven ny anarako. Ah, mbola tsy raikitra ny lalao fa mbola manontany tsotra aloha, mbola tsy efa mailo be izy a. Ah, de aleo ranga aloha fandray tanana aloha tsika fa zay. Ah, de ohatra manontany, inona loko tena tianao? Ah, maitso mena ny loko tena tiako. Zay zao le izy. De manontany amizay eto a, manomboka amizay le izy, manomboka amizay le fanontaniana fandrika eto. Tsy mahazo mamerina teny indroa ialahy zao. Ao a, inona ny loko tena tian'lahy? Maitso mena. Ah? Maitso mena. Mamerina indroa zao lahy zao. De ohatra aleo tohizantsika ihany fa efa nandiso aloha lahy, fa tohizantsika miara milalao tsika. Ohatra zao mitena le raha eto zao ny tanako, mikitika an'lahy ve zao ny tanako? Tsy mikitika. Mikitika satria ty de mikitika an'lahy zao fa tsy tsapan'lahy mihitsy. Araka ialahy ve? Araka. Inona zao nanontaniako an'lahy farany teo? Ah, hoe araka ialahy ve? Ok lesy dada, ohatr'izay le fanontaniana fandrifandrika kely eny ampovoam-bola izy. Sao de misy coucou kely lahy atao amin'ny mpandiakama na ny mpiara-mianatra na any an-tanàna any? Ah, coucou daholo any izay mahafantatra anay rehetra rehetra, na amin'ny sur FB na any an-tanàna izay. Ok ary. Sûr lesy e? Ah. Reny zany ny rahantsika tamin'ireny olona mahafinaritra be ireny, fa zay moa zany izy e, fandrifandrika kely ao anatin'ilay izy, question piège ilay izy a, fa manaraka indray hitondrana défi hafa indray nareo a, ao anatin'ny fandaharana, fa manaraka foana Morning Day ahafahanao mahita an'ireny a, kilalao mahafinaritra be ireny, de zay, de amin'ny manaraka indray zany miaraka aminay nareo.